Miarahaba antsika rehetra rehetra a! Androany tsika hianatra an'ity fomba fitendry ity indray. Atao ahoana ny fitendry an'izay ao amin'ny main droite? Ohatr'izao ilay izy. Hoe un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, un, deux. Izany hoe le un, deux voalohany midina, de le trois, quatre miakatra, de midina indray anankiroa, miakatra roa, de midina anankiray, miakatra anankiray, de ohatr'izay le izy hoe. Asiantsika accord le izy a, mi a, de la a, si septième a, la, de ataontsika hoe un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre. Zany hoe le un, deux, trois, quatre voalohany le ato amin'ity main droite ity atao accord anankiray hoe un, deux, trois, quatre, de le un, deux, trois, quatre, un, deux a atao eto amin'ny la hoe un, deux, trois, quatre, un, deux, de avy eo a le si ato hoe de mivadika ato ao a. Raha ohatra hoe quatre temps le izy a, de le un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, un, deux no atao amin'le accord. Raha ohatra ka deux temps le izy a, de le accord voalohany a un, deux, trois, quatre, de le accord faharoa a un, deux, trois, quatre, un, deux, de ohatr'izay. Ohatra ny ataontsika sol indray ny tonalité, de hoe zay vidéo antsika androany a. Manasa anareo a hipartager be da be an'ity vidéo ty a, zarao amin'ireny namana mpanaraka gitara ireny, de aza adino ny manoratra eo amin'ny commentaire hoe mazava na tsy mazava, raha ohatra ka misy mazava na tsy mazava aminao ny zavatra noteneniko a. Raha misy manana fanontaniana, de eo amin'ny commentaire misokatra ho antsika rehetrarehetra. Misaotra tompoko.